eo amin'ny pejim-baovao ny fividianana kosa zany dia mandeha ny resaka ankehitriny fa tsy ho tanterana miaraka ny fividianana filoham-pirenena sy solombavambahoaka amin'ny taona 2024 mitondra ny heviny mikasika izany indrindra ny dokotera Hery Raharsaina minisitra no efa député teo aloha ary mpikambana ao amin'ny fikambanana olona asy ny tanindrazana. Tsy araka ho tanterana ny fividianana filoham-pirenena sy ny solombavambahoaka amin'ny taona 2024 raha ny fiamandeha dia ny fividianana solombavambahoaka no andeha mialoha ary mety totosainana amin'ny volana marsa 2024 tao anatin'ny herinandro dia ny amafy io io ho an'ny dokotera Hery Raharsaina ministra no efa député teo aloha ary mpikambana amin'ny fikambanana olona sy ny tanindrazana dia nilasa fa tokony hotonsaina miaraka ny fividianana filoham-pirenena sy ny solombavambahoaka. Mandeha tokoa resaka anoany tafavoaka ny resaka fa hoe alefa amin'ny mars 2018 ny fividianana solombavambahoaka zany hoe alefa mialoha za zany raha manaraka ny logika na fomba fieritreretan'ny mpanao politika amin'ny fitondrana amin'izao fotoana zany dia efa tsy mety satria efa tsy manaraka ny lalam-panondrenana zay lasa raha ohatra ka ny mpanoatra ny teny hoe tokony alefa aloha ny fividianana présidentielle ny filoham-pirenena zafady tamin'ny fotoan'androny dia namaly ny mpitondra tamin'izay tsy azo atao zany fa fanonganam-panjakana zany fa aloha amin'ny 2018 ka fa maninona indray ny député raha ohatra ka manahitritra an'izay alefa mois de mars 2018 fanonganam-panjakana ataony mpitondra betabe ny fanonganam-panjakana efa natao mpitondra firifiry ny maire efa nasorona amin'ny toerana amin'izao fotoana nefa ny maire manana mandat électif tsara mihitsy hoe zao ka hatramin'izao nefa asorona fotsiny amiko tsy tokony hisy zany hoe fividianana mialoha amin'ny mars 2018 zany raha hoe tiana atao ihany izy tokony miaraka amin'ny présidentielle. Ny solombavambahoaka sasany no mihevitra fa fanafoezana ny fotoam-piasan'izy ireo ny fanatanterana ny fividianana député amin'ny mars 2024 na ho mars 2024 na tsy ho candidat amin'ny solombavambahoaka manaraka ny député Natsalova Ramarola Maurice raha ny nambarany. Eo amin'ny lafiny politika aloha dia efa mahita zay efa manomboka hagnakisaka ny ministre zay tsy mahomby ao amin'ny asany ny fitondrana ankehitriny fa indrindra amin'ny resaka fandriampahalemana tohizo ihany ho an'izay responsable za tsy manao hoe ministre fa ho an'izay responsable agnamtoerana tsy mahomby dia esorina raha fa tsy mahomby akisa fa eo amin'ny lafiny politika resanareo zany dia zao za tsy mbola naheno fa nareo mpanao gazety moa informé mialoha amina zavatra fikirakaranao asanareo hoe volana marsa ny solombavambahoaka ho an'izay efa vonahanao dia efa mimana sady zao zay fa ohatranay dia efa tsy hanao zahay satria mangona ny zavatra ampanantenana tsy tanteraka ka dia zao fotsiny aoka efa io manasady efa na izany na tsy zany ny lalàna manan-kely mikasika ny fifidianana tokony hajaina ihany mba hisia stabilité zany eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Hatreto dia mbola tsy namoaka tetỳ androm-pifidianana ofisialy ny gouvernement.